tsy misy herina fahefana afaka manaka na loza rehefa mandeha zany loza zany. Nefa izy efa mandeha, ary efa mandeha dia efa mipakany aminareo any. Avelatsika eo aloha ny sary e. Alefa aloha ny tenin'Andriamanitra. Dia io zany nakay hoe tsy mihaino mpanota io Andriamanitra. Eo aloha dia milaza fa mpanota. Dia vita ny sasangeny hoe izy koa ne tsy mpanota e. Reto mpiantso Jesosy reto. Dia hatramin'izay 2 taona nareo nilaza fa mpanota. Génération manao ahoana teo reny nilaza fa tsy mpanota indray nareo. Nefa nina mibebanareo foana rehefa makany am-piangonana. Mifoana fa mpanota tsy mendrika Jesosy eo. Zezao, mpanota tsy mendrika e, oy e. Ahoana no laza an'izany tany am-piangonana tany dia tampotampoka ireo milaza hoe tsy mpanota indray nareo. Zany nge vao maika mbola maraina lainga nareo ihany e. Tsy menatra amin'ny vadibady dela ohatra mpanao politika. Zafady. Mangatsika be moa tany dia somary ohatra manarakaraka le mangatsika -10 degré any a. Enjana be any. -7 -10 teo foana zao ny température tany dia ohatra manarakaraka le koaka kely zany le mangatsika loatra tsy zakan'le vatana avy etỳ Madagasikara le izy. Mafy be. Dia atsika tena ohatra misy nify manaikitra eny amin'ny tongotra. Kakabe zay rehefa miditra ny trano fa feno fotsifotsy be ny tongotra sy ny tanana. Nefa ny anaty pataloha any, anaty akanjo any, akanjo mafana, mbola misy fotsifotsy any. Mafy be zany. Io atsika io zany rehefa tena mafy be fa zay moa tena vao nahita an'le gilasy. Lelanezy fa tena manaikitra ohatra n'ireny nify ireny izy. Efa blindé be mihitsy ny izy zany. Gantana natao fa tena tsara fadiran'ovana fa ianao koa moa manao asany Eosy any andehanana dia tsy kivy mihitsy fa iretany eny ihany fa mafy le izy. Tsy moramora hoe ianao ve tsy manao gantana zay aloha dia tena tsy nazaka mihitsy izay mivady. Hoe mbola nandrana tsy nanao gantana fa tany dia ohatra hoe misy manaikitra ireny io tany io fa aingaikaingana nividy gantana naingaka izy tsy nitondra an'izany. Vidy aingana teny amoron-dalana. Ty fa mba misy amoron-dalana fa ny sinoa no mivarotra amoron-dalana fa tsy zareo Amerikana. Fa ny sinoa dia eny amin'ny sinoa no mividy. Ny Amerikana indray tsy mivarotra amoron-dalana zany zareo. Anaty magasin be zareo no mivarotra zany. Zay any amin'ny Let's Travel reo mahita anazy efa mandeha ny Let's Travel fa aloha mbola tsy mandeha izy fa rehefa mandeha dia hitanareo eny any. Dia raha ny sary misy zany dia hoe Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota. Iza zany le mihaino anareo dikan'izay. Fa tena mipetraka mihitsy. Nefa ianao dia mpanota foana hatramin'izay. Ary tena laza fa mpanota mihitsy ianao hatramin'izay. Dia ahoana izany no laza fa tsy mpanota ity? Tsy efa nisy an'lainga anakaiky indray ve izay? Satria ny mpitondra fivavahana dia milaza fa mibebany fa mpanota daholo. Ianao rery manao razana maningana miteny hoe zay tsy mpanota. Nefa le mpitondra anao ry miteny hoe mpanota. Fa zay le avinavina e. Ary reto mpiara-dia amin'i Jesosy reto mpiavinavina mihitsy, mpiaro dia voly mihitsy ny tena mahavoa an'zareo. Mahavoa anareo rehetra rehetra. Efa fantatra zao fa tsy izy io dia mbola rovana ihany. Zay ny profa extraterrestre io ary hoe extraterrestre tena mpandeha misaina. Mandeha misaina mihitsy io, zay ny tena asany io. Satria na dia voaporofo zao fa tsy izy ny ataon'io Jesosy io fa dia mbola iretanao ihany. Tena miforitra eo akaikiny eo mihitsy ianao. Mba mieritreretana ny teny izy. Mba mieritreretana ianao. Zay zay olona nifanena tany tena tsisy nahavaly mihitsy le fa dia avinavina fotsiny hoe zay nanga tsy miova fotsiny amin'ilay anay. Hoe tsy izy anie io ataonareo io e. Miaraka amin'ny atezerana be moa. Zay no mahatonga ny Eliana hoe hanao fampianarana spesial ho any Amerika mihitsy ny. Hitanareo tsara fa iny hoen'ny Amerikana. Eliana no miteny amin'ny Amerikana rehetra miala amin'ny Jesosy fa rehefa teo any Amerika toy izao ihany. Fa raha mbola mety teo any amin'ny lantilanitra aza miaraka amin'io tsony. Aza miaraka amin'io. Fa nareo nge mba olona mirezaolina ihany e. Ananareo ny fahaizana sy ny fahalalana sy ny fahendrena. Ahoana tsy atakaranareo n'ity hoe ny mpanota ho any amin'ny eny. Azay na mezaka an'io teny hoe tsy misy mpanota henon'Andriamanitra zany fa zany mirediridy. C'est de la folie ozy ny vazaha. Folie tena tsy izy mihitsy ianao. Raha ohatra isantsika indray ny teny aza. Manome tenareo indray ary a. Fa zava-doza ny miandry anao mpanota io. Fa ny fandovanao an'ilay anarana dia efa milaza fa mpanota ianao. Satria Yahosoa dia manala ny fahotana fa Jesosy koa zany mampanota olona. Tsy mitovy ireo ny dikan'izay. Ilazako anao fa tsy mitovy mihitsy ny Yahosoa amin'ny Jesosy. Satria rehefa henon'ilay olona koa zany teny zany tany amintsika dia hoe io ny tsy izy fomba mitovy amin'ilay teto Madagasikara mihitsy. Mitovy mihitsy ilay toetra nefa nalefan'i Jesosy any amin'ilay olona hoe io anie mitovy. Le fiantsoana fotsiny no mahasamy hafa anazy fa io anankiray ihany. Izy hoe non. Le niantona teo amin'ilay fijaliana Yahosoa no anarany fa Jesosy. Diso aloha zao anao anankiray zay.
ary le Iaosô niantona teo dia niteny mihitsy ny aza manao teny intsony ka le Jesosy zay tsy niantona teo kosa dia miteny hoe manontany foana ianao. Ahoana ny ampitovizanao an'izany sary anankiroa zany? Ny ray niantona, ny ray tsy niantona. Ny ray miteny hoe aza manao teny intsony Iaosô aza ay, le Jesosy miteny hoe mahazo manota fa mibeba. Ahoana mampitovy ihany ireo? Nefa ny soratra masina miteny fa raha mpanota dia tsy mihaino Andriamanitra. Ahoana ny mampitovy an'ireo ny dikan'izay? Todika manokana amin'ny rehetra rehetra hoe olombelo eto ambony tany samy miverina ny sainareo amin'izay nareo. Nahita mihitsy ny tena nalahelo mihitsy na mety tena ho any amin'ny elo reto olona reto. Tena ho any amin'ny elo reto olona reto. Ary misy ny tena mifikitra mafy amin'izany Jesosy izany dia tany Amerika ny tena hita. Fa tsy te lala ninina mihitsy izy. Izy aloha miady lahatra izy mba miady aminao, mba miady aminao dia tsy tantsony amin'izay izay mahina tezitra amin'izay any anay ny anay foana e. Miaraka miatizirina be amin'izay hoe tezitra be amin'izay. Ka ina moa natao, ina moa na tezitra moa tsy tezitra, tsy fidirana zany io dia ny marina foana. Izy mbola manaraka ray le te hevona kely zaiko mangatsika be izy. Amin'izay koa izay nandalo tao Turquie moa izay taminy. Ao koa mbola glasy koa. Ondray tsy nisy neige fa tena mangatsika be mihitsy. Zay tanina rehetrarehetra zany tamin'ity dia mangatsika be asa dia ny amin'ny manaraka. Za koa miteniteny hoe ho any amin'ny glasy ake tena hita glasy koa teny izy. Fa tena ohatra ny enjana ihany ny mipetaka ao. Mafy be ihany izy. Toetsika any teny ary. Koritianina voalohany a. Koritianina voalohany zany hoe ianao zany izy nilizika ny avy mandeha dia tsy maintsy miteniteny foana ianao rehefa avy eo. Teneny olona. Ka izay nandefasana ty tonga teny dana jerevo daholo misy ahafahanao miteny anazy satria tonga ny farany. Ity zany ny vavolombelo liam-pangasihy tsara anareo amin'izay ity teny Elia ty. Nandeha tany Togo nahazo teny Togoleny, nandeha tany Komoro nahazo teny ny Komoriana. Izy no nahazo teny ny Silamo tamin'ny alalan'ny Elia. Hoe verena e, dia sao adresy nareo miantso Andriamanitra Abraham nareo. Tsy alano anarany fa iavahano anarany Andriamanitra Abraham. Jereo ary amin'ny Sefer Torah, mbola iverenantsika daholo reny a. Mbola iverenantsika reny. Fa tsy hoe mandrimandry eo amin'izay ndrindra raha tsisy mandrimandry zany, miaraka amin'ny Elia zany tsisy mipetrapetraka zany hatramin'ny farany io. Aza mana tena ny andriandro zany ianao raha miaraka amin'ny Elia zany dia tena ay. Mpiady zany Elia zany ny nanadika zany hoe Elia mpiady ny dada Iavasy Joshua. Ny rany izy rery ety amin'ny planeta Terre nareo ity. Ary tena mavita miady rery izy. Ho voninahitry dada Iavasy Joshua. Ary ataony Elia ho rehany dada Iavasy Joshua mihitsy izay ataony Elia ity. Irery Elia ity fa manana ny dada Iavasy Joshua izy. Ary miady rery izy. Tsy maintsy mandresy ny voninahitra ny dadako Iavasy naniraka. Ary tsy maintsy voavala ny rany Joshua izay nalatsa ny taon'ny azo fijaliana. Elia ny anao an'izay. Koritianina voalohany toko fainina andininy fa sivy. Ianao ity teny ty e. Moa tsy fantatrareo va? Fa ny olona tsy marina, dia toe tsy marina dia mpanota zany ohatranao io. Ny olona tsy marina dia tsy mandova ny fanjakan'Andriamanitra. Miomany ianao zany. Ianao tsy marina mpanota io. Ianao re miteny hoe tsy maintsy manota fa tsy lavorary zany. Ianao zany dia tsy ho any amin'ny lanitra ny lanitra fa dia fa mionona teny izao. Ataovy maximum ny adalanao fa tsy ho antsony ianao. La ny andro ivavaka ao fotsiny fa hoe tsisy miaino Andriamanitra ary tsy manana akse makany amin'ny lanitra ny lanitra ianao. Tsy manana akse mihitsy ianao. Zao tena nisy olona nampahailana entre parenthèse kely ity. Nisy olona nampahailana ty resaka hoe andeha roplanina ty. Ka izy reto lehilahy marokanina anankiroa zay, tsy haiko na maheno zareo dia mety mahita mandregna. Fa ny Afrikanina moa tena tsy dia tian'ny olona rehetra vao mivoaka amin'ny faritra Afrika tsika zany. Ka hoe andeha ho any amin'ny faritra ireo mpanan-karena reo Europeana reo fa tena fanambahina. Zay tena nambanina mihitsy ny tany. Nambanina mihitsy fa tsy haiko nga mafa Iaosô mihitsy nga mikapoka an'ilay olona dia miteniteny foana dia manginaingina fa tsy mahasamy teny aorianan'iny. Dia zay foana sisa nijerijirivana izy ary reto olona rehetra satria zay koa samy teny. Tena samy teny ary samy mamaly mihitsy. Ohatran'izao ilay sary dia reto olona reto moa zany hoe tsy hita moa zany ny hotelany.
Rehefa zany hoe taraiky zany le fandefasana an'le hôtel ka izy tsy mahay miteny anglais dia izahay no voatery niditra an-tsehatra nanampy anazy satria hoe tapatapain'le mpampiditra tao amin'ny aeroplanina izany sy ny karazana zany hoe tsy mahafaka mandeha nareo dia nalahelo moa ianao amin'ny hoe ianao mahita hoe olombelona ty any an-tany lavitra dia niditra an-tsehatra zay mba nanampy hoe aiza le problème anareo zany satria izy lahy tsy mahay miteny anglais tsy mahay miteny inona mihitsy re tsy miteny anglais tsy mifandray mihitsy ny resaka dia niditra an-tsehatra amin'izay moa zany zay nanampy an'izy lahy teo hoe io problème io aiza zany mba asio anay dia aiza zany hoe le hôtel zany tsy nandefa an'le taratasy an'le autorisation hoe aman-tanana ka raha vao tsy hita zany zay dia bloqué zareo andeha aty Madagasikara zareo tao Istanbul zany io sary io nandeha dia voatery zay nanazava tamin'le mpampiditra hoe aleo zany ho karakaraina le hôtel satria mbola misy adiny indray aleo karakaraina le hôtel satria izy lahy tena tsy mahafantatra le resaka mihitsy dia ireo olona be dia be rehetrarehetra tao reo andeha aeroplan fa eo amin'ny roanjato io angamba nisany nandeha aeroplan dimampolo amin'ny zato teo eo satria feno mihitsy ny aeroplan tsy mba nisy nanampy mihitsy nandray aza an'izy roa lahy marokana reto lahy reto fa izahay no niaraka karakara tamin'y aiza le problème niantso taty Madagasikara indray raha zay dia ahoana ny fipetraka an'reto olona reto satria izy tsy mahay teny anglais dia tsy hitany mihitsy izy eo avaly teo moa efa natositosiky le mpampiditra olona izy hoe mahazo mandeha nareo dia taitra izy lahy satria ratsy be zany hoe ny tan'olona zany no nitavela ao anatin'ny port anankiray aéroport anankiray ratsy be zany dia gaga ny efa dia reto olona reto zao dia milaza fabovavaka tao fa navelany teo io olona io tsy manisy ny raharaha fa izay rery no nitsangana nampy an'le olona hoe ho any Madagasikara re olona reo andao ampiana izy dia izay no niantsoantso nampifandray an'le zareo tao Turquie amin'ny ety hoe zao ny fandehan'ny papia dia niditra an-tsehatra teo foana zay mariky ny fitiavana sy hoe tsy tia mamela olona any amin'ny fahoriana zany nasionay mihitsy ny zany le izy koa moa andeha automatika amina hoe ndao ampiana izy fa mampalahelo dia vita ihany moa zany ny taratasin zareo dia afaka nandeha ihany le olona nitafaraka aeroplana ihany zay fa ny accident-nainga le taratasy taty satria le olona taty koa tsy mivaky no tiako tenena anareo zany hoe tsy moramora ny zavatra rehefa misy problème zay zany aiza moa mandeha makaty Madagasikara misy problème ohatran'izany raha misy problème anao dia tsy avela mandeha manahoana zany no mpanota ho any amin'ny lanitra ny lanitra ele fantena tiako apetraka fa akaty Madagasikara izy anao ahoana ny fahasahotana hoe tsy akory ny hôtel efa tsy nazo nandeha anao ary marina aloha le réaction zareo tany Turquie satria ohatran'ny hoe lasa ohatran'ny hoe olona clandestin zany fa zay efa mafantatra hoe tsy clandestin satria tena olona andeha hiasa ry zareo natsonaingana moa dia voavaingana le izy sosotra be le olona rehefa avy eo hoe tena mahafinaritra be ny nataonareo dia niasa soa moa tsy dia mila teratera fa dia rehefa voavonjy le olona tamin'ny lozanaiky ananjora satria ratsy be raha tavela tao dia efa nafinaritra fotsiny satria tsisy ny raharaha mihitsy ny manahoana ny fandehananao makany amin'ny lantilanty ianao mpanota io zay ny tiako apetraka eto fa raha ny eto tany azy hitaingina aeroplan efa mahasalotonao ohatran'izany manahoana zany ho any amin'ny lanitra zany afaka miditra any ve ny mpanota valiny no elia tena miteny aminao fa tsy miditra any zany ianao lany andro eo fotsiny ao tsy miditra any zany ianao tsy miditra any zany ianao ary tena miteny marinanao mihitsy tsy misy mpanota mahazo makany amin'ny lanitra zany zay le izy eto ny olona tsy marina mpanota tsy mba andova ny fanjakan'Andriamanitra aza mety fitanynareo dia zay mihitsy le tena hoe aza mety ho fitany aza mety ho fitany mpitondra fivavahana aza mety ho fitany zay milaza famahiten'Andriamanitra fa zany ny sohatra maso ny mpanota makany amin'ny elo ny dikan'io fa ny mpijangajanga sy ny mpanompisampy sy ny mpakavadin'olona sy ny sodomita sy ny mpangalatra sy ny pierina ary ny mpimamo sy ny mpanaratsy ary ny mpanao ankirina dia tsy mandova ny fanjakan'Andriamanitra tsy makany mihitsy nareo aza manantena ny hoany zany efa mitenareo mihitsy zany sotra masiny hoe aza manantena ny hoany tsy mahazo makany ny mpanota tsy mahazo mandova ny fanjakan'Andriamanitra ny mpanota kategorika be zany teny zany dia entitra zany teny zany io zany raha ianao zany mieritreritra fa hoany noho ny amin'ny teny le mpitondra fiovalanao ianao sy izy miara-mitsipy makany amin'ny ela tsy mahazo mandova ny fanjakan'Andriamanitra ny mpanota
zay no tonga lohateny hoe natsipiny jesosy any amin'ny elo daholo nareo zay nivavaka taminy satria izy tsy mahazo makany nareo koa tsy afaka makany izy ny lehibe ny nampanota anareo 4 taona nareo nasainy nanota ary mibebaka foana de tsy mendra zao ndray mbola miverina manota fandroany ndray manampy ny fahotana hoe lasa tsy mpanota indray ony ianao nefa ianao mpanota hatram'izay zareo zay zanainga nampanoviny jesosy ianao sy jesoa anao ko tsy tonga saina ihany ianao mbola izay ihany no ankalainy nefa ny zatra marina ny teny nomeko anao ny olona ianao zany tena tsy manota intsony sady tsy mahay manota ny tsisy trasina ota ary tsy mahay manao ratsy ny tsisy trasina ratsy asiana ratsy indray ny marina ary zay tsy mamety manao raky zany zao no exemple taminao zay tany Istanbul zao zay tena nampy olona fa nefa le olona zay milaza be dehibe fa mivavaka fantatra fa mpivavaka daholo reo jery fotsiny nefa de mahay miteny anglais mahay miteny frantsay ny be dehibe ao fa tsy miraharaha mihitsiny fa izay le malagasy kely ambanina zay le tena nijoro irehare malagasy mihitsy zay de ananay hoe ambanina mihitsy le malagasy fa tena vomay zay nitsangana tsara mihitsiny hoe tsara ny firenenay satria voan'ny teny Eosoa ary matony fidiny Eosoa tsara ny dikazay tsy nanaiky nambanimbanina mihitsy zay hatramin'ny farany ary gaga mihitsy le olona nanaovanay anazy hoe nataonareo raha mianatra manambanimbany de tenenaiko mianana koa le olona rehefa tratranaiky enga manaiky an'izany mihitsy fa tena enjana be ny fanambanina fa firenena tena nahita mihitsy zay nahita mihitsy zay tsy manaiky nefa ntantareko anareo reny moa sasany fa zay nefa le olona manambany olo izy fa devolo manao anazy tsy hitany izy nefa ny milaza fa mivavaka nefa ny mpanota ho any amin'ny elo fa mieritrereta ny tena izy tonga Elia mahaiza mandinika tsara tsy ndriko tsara zay teny hoe tonga Elia mahaiza mandinika tsara ny endry mahita ny loza ka ameriny adala mandrosoka vo teny farany mialohan'ny amaranatsika ny teny ho jerevantsika am'izay ary ny teny hoe raha tsipiny Jesosy any amin'ny elo daholo na rehetrarehetra zay miara-dia amin'ny Jesosy izy mihitsy manipy nareo any Apocalypse 21-27 donge avaketsika ty Apocalypse 21-27 Apocalypse 21-27 zavady indrindra ary tsy mba hiditra ao mihitsy zay tsy masina hitanao zany ny olona mpanota tsy masina tsy mahazo miditra ao amin'ny lanitylanta mihitsy ny olona tsy masina izy soratra masina tsy mahazo miditra ao mihitsy ny tsy masina na izay manao vetaveta na izay mandainga fa zay voasohatra ao anatin'ny boky ny fiainana zay ny zanak'ondry ihany tsy mahazo miditra any amin'ny lanitylanta mihitsy ny enao tsy anao ilanitra io tsy any mpitondra fivavahana tsy anareo olombelona fa n'le tompony ary ny tompony ilay masina indrindra iavano anarany Andriamanitra Abrahama izy ary ny zanany de Yahosoa le maty teo amin'ny hazo fijaliana iny lay nyteny hoe iny zanany malala iny hoe iny zanany malalana iny no nyteny hoe aza manota intsony fa le anao kosa miteny taminao le Jesosy tsy izy hoe manontà na i Jesoa manontà de mibebaka rehefa avy eo taiza nisy teny nyteny an'izany rehefa nodikodina ny teny maro nisotra masina mihitsy miteny hoe aoka ho tanteraka ianareo tahaka ny fatanteranareo zany amin'ny lanitylanta tsy vitan'raha Jesosy mihitsy zany teny zany fa niny Jesosy de zao kosa ny teneny hoe afaka manota ianao fa mibebaka rehefa avy eo mahazo manota de mibebaka fa Andriamanitra fitiavana le Andriamanitra jereo zany evin-demony zavakitsika ny teny eo Matthieu 5:48 ary amaranako ny teny Matthieu 5:48 de mifarana treo indray aloha ny fampianarana ny amin'ny voalohany hiditra amin'ny faharoatsika rehefa avy eo Matthieu 5:48 Matthieu 5:48 koa amin'izany aoka ho tanteraka ianareo tahaka ny toy ny fatanterano rainareo zay any amin'ny lanitra zava-be io aoka nareo ho tanteraka tahaka ny fatanterano rainareo zay any amin'ny lanitra ny lanitra lay dada iava tanteraka rehefa ho any amin'ny tokoa ianao oka anao ho tanteraka oatra anazy ka izy ny tompontranoko lalàna ny tompotrano io ny tompotrano no miteny hoe za tanteraka ka rehefa tanteraka aoka koa anao tanteraka vo mahazo makaty amin'ny tranoko aty
ohatran'izany io ary raha ohatra zao ny tompotrano miteny hoe tsy azo io foana sigara ny tranoko ka raha miditra ao anatin'ny tranon'lay tompotrano ny mifoka sigara roahany avy atrany automatika zany fa raha tsy mandrokana io izy de izy mihitsy nyvendrina fa raha tena tompotrano no miteny hoe tsy azo io foana sigara ny tranoko ka miditra ao lay vahiny mitondra sigara de tsy maintsy roahany de ohatran'izay dada iavahy masina izy tanteraka izy io hitatsika hoe tanteraka no zany aoko ho tanteraka oatra anazy koa nareo tahaka ny fahatanterany rainareo zay ny amin'n'anty lanitra raha vao tsy tanteraka de tsy mety ilaina ny hoe tanteraka zany dikan'izay ary miaraka amin'ny Ahosoa rery ihany ny tanteraka de zao ataon'ny Elia zao satria Ahosoa sy Elia anankiray ihany zay ataon'ny Ahosoa de ataon'ny Elia zao a ny fahatanterany manatona any Ahosoa zay ny teny mifarana inona ny antsoko ataonareo miantso nareo rehetrarehetra olombelona rehetra aza mety fitahany Jesosy tsony fa atsipiny ho any amin'ny elo mihitsy anao fa ndraikanao zay ny fanazavana tena voafitaka ianao tsy ho any lantilanitra zany raha mbola hitady an'Andriamanitra ianao sady tsy mahita anazy ianao no tsy mahalala anazy satria zao ny mpanota de sady tsy mahita anazy tsy mahalala anazy Jaona voalohany toko 7 amarana antsika ny teny Jaona voalohany toko 7 andininy 5 sy ny 9 vakitsika ty voninahitra dada iavazy Ahosoa ary fantatrareo fa izy no naseho anaisotra ny ota ary tsy mba misy ota ao aminy izay rehetra mitoetra ao aminy de tsy manota fa izay rehetra manota de sady tsy nahita anazy no tsy mahalala anazy mahazava-be io tenin'Andriamanitra io tsy nahita ny Andriamanitra io mpanota io mpitondra fivavahana io zany a tsy nahita an'Andriamanitra zany io ary tsy mahalala anazy zany io mpiara-miasa amin'ny devoly io toriana aminao io Jesosy nao io tsy izy io ohatra hoe Elia mba moramora ny vavanao tsy mety moramora tsony ny vavan'ny Elia ny vavan'ny Elia vao mafy ary mafy hatrany ny sofinao ny amboary am'izay iaino ny famarinana 2 taona zay nanaovana ny dadana ava de hoe nao rery avita inony ka za rery ny avita inony meko valiny foana ianao profan'izany zay efa miteny hoe aza de mijery tsony tele lokaly ianao reto Madagasikara any amin'ny internet mijery jereo zao ny akasiparana ataon'ny devoly ao na de maty fotsiny hoe le metera any zao akasiparana devoly zany ka aza mety mijery aza miantehitra amin'izany tsony fa ao ny internet mbola libre ny internet ifampiresantsika ifampijerevanareo aminay hitanareo tsara ny sariko de ndana mijery eo nareo fa hafa foana ny mahita ny teny sy ny fampianarana zay zany ny fiarantsika ndreta amin'ny teny io tia miraso tsiketra samy teny Ahosoa fa ny teny de manao mihitsy hoe zay rehetra miaraka amin'io Ahosoa io tsy dadamala iava de tsy mahay manota intsony zay mazava-be io zay rehetra mitoetra ho aminy de tsy manota intsony io mahazava-be ary tsy misy ota intsony zay rehetra ho aminy ary namafisiny eo amin'ny Jaona voalohany toko 5 andiny 17 donge vakitsika ery amin'ny 17 moa zafady Jaona voalohany toko 5 andiny 17 fantatsika fa izay rehetra nateraka Andriamanitra de tsy manota ta de tsy mahay manota zay tena miaraka amin'io Andriamanitra io zay naterany ta de tsy mahay manota intsony fa izay nateraka Andriamanitra de miaro ny tenany ka tsy mahakasika azy ikory lay ratsy tsy afaka mikasika anazy tsony ny devoly zay ny tena teo hoe zanaky ny avo indrindra tsy voakasika ny devoly mihitsy izy sambatra be anao re ohatra ka tafaraka amin'ny Elia aty amin'ny Elia reny any ny atao hoe Elia de ty hitanao sary ty arianinao feo zay miaraka amikiriry any am'ty planeta terre ty tsy mahay manota intsony tena miteny marina aminao raha navita zany nareo 2 taona zay tokony efa vitanareo io nareo tao am' Jesosy ry Jesosy mahasamihafa 2 taona nareo nge nampivavaka sy ny vavaka fa tsy afaka nareo le olona de nareo koa raha maza fa tsy afaka tsy izy nareo ny dikan'izay rehefa tonga kosa ny Elia afaka zay niaraka taminy a niendry mahety tany loza ka manatona ny Elia ny adala mandrosoka vody any amin'ny elo vidio zay tianareo am'izay pikely famarana anazy Jaona voalohany toko 7 andininy 7 Jaona voalohany toko 7 andininy 7 izay rehetra nateraka Andriamanitra no tsy manota satria ny voany mitoetra ao anatiny ka tsy mahay manota izy satria nateraka Andriamanitra
ny olona tena miaraka amin'ny Andriamanitra marina io mazava ny soatra masina tsy mahay manota intsony tahaka ny Elia irery eto amin'ity planeta terre ity, ary izay nanaraka ny Elia irery no nandray ny hery tao anatin'ny Eliazy avy any amin'ny Yahosoa ary nahatonga tsy mahay manao ratsy intsony a roa arivo ny isan'ny olombelona eto amin'ity planeta terre ity miainao anatin'izany. Anjaranao koa mety rehefa te hiditra ianao, nareo ihany ve mankany amin'ny lanitra ny lanitra, teny izahay irery ihany ary vita soni zay miaraka amin'ny Elia irery ihany mam'ity planeta terre ity ny mahazo makany. Ny antony nareo tsy maintsy mpanota foana nareo, tsy manana accès amin'ny lanitra ny lanitra zany nareo, matoy izy niraka amin'ny teny aminareo zao a mietrehitra fa tsy izy le anareo. Pisy loky ary mpisandoka io mody manao teny malefaka aminareo, teny malefaka sady tsara lahatra no amin'ny tanan'ny fony tsy ary saina. Za aloha mananitra andreo le menao mpitondra fivavahana ty malefadefaka tony mpiara-miasa amin'ny devoly inge io e. Teny malefaka sady tsara lahatra azafady, teny malefaka sady tsara lahatra no amin'ny tanan'ny fony tsy ary saina. Zany nge ny voalazan'ny ten'Andriamanitra andreo nge vakitsika izy teny zay azay va tena marana antsika anazy tanteraka zany. Any amin'ny Romanina film izy Romanina 16-18 no vakitsika bokin'ny Romanina hoanareo le mpiainoan'reto mpitondra fivavahana mpanao teny malefaka reto ity ny nomeko anareo mba ho tonga saina nareo. Ianao nge ty e fa izy ireny Romanina 16-18 Romanina 16-18 fa izy ireny tsy mba manompo any Yahosoa tombontsika fa ny kibony ihany ary teny malefaka sady tsara lahatra no amin'ny tany fony tsy ary saina. Ianareo mpiainan'io teny mandangolanga avy amin'ny mpitondra fivavahana raha Jesosy io, zareo iny ataoneo fa malefadefaka tay ry afa malala ao amin'ny tompo sy ny mahasamihafa, amitakanao anipy anao any amin'ny elo iny sary iny mba tonga saina e. Elia manao antsoavo amin'ny Amerikana, amin'ny Alemaina, amin'ny Frantsay, amin'ny Anglisy, amin'ny tsy haiko tsoa zay mpanaradian'i Jesosy tena mafana fohaninareo, amin'ny Breziliana sy ny Portugais sy ny maro samihafa any. Verena am'izay nareo mankaty amin'ny Elia, eno ny feon'ny Elia, eno ny tenin'ny Elia dia mba tonga saina am'izay. Dia nareo rehetra manerana zao tontolo zao, na Indien nareo, na Togolais nareo, na Afrikana, Sénégalais nareo, na Afrique du Sud nareo, na Egypte nareo, na tsy haiko na Danois nareo, zay ny momba nareo rehetra any e, mienoa ny tenin'ny Elia nareo. Dia miraha sotsika samota Enosoa mazava zay teny zay hoe ny teny mahitsy sy marina inona am'izay lay hitondranao any amin'ny tena famonjena, ho any amin'ilay tena Yahosoa zay niantona teo amin'ny azy fijaliana. Fa iny ny tena niantona teo fa tsy ny Jesosy iny zany, tsy nandatsaka ny rany zany iny olona anankiray fa pisy loky iny. Ny tena nandatsaka ny rany teo dia Yahosoa ary miteny amin'io hoe aza manota intsony. Fa zay rehetra nanota dia sady tsy mahita anany, tsy mahalala anazy. Le mpitondra fivavahana anao nge sady tsy mahita an'io Andriamanitra io, tsy mahalala anazy e. Raha zany izy miteniteny foana e. Manipy anao any amin'ny elatra an'io mpitondra fivavahana anao io nge atsipiny io any amin'ny ela ina izy Jesosy mitovy larana, samy mpanipy olona any amin'ny ela izy Jesoa mba tonga saina. Ny endry mahita loza ho ka mery ny adala mandrosoka avo. Mirary so tsiketra samy teny soa ho amin'ny fiarahana amin'ny fampianarana manaraka taontsika hariva afaka. So raha-betsaka dada maray avany amin'izany teny izany. Fa tena famonjena ity teny ity. Tena fanavotana. Antsoavo atao amin'ny olombelona rehetra. Hitodika sy hiveminao any aminao. Mamalia vavaka dada maray avao. Mamalia antso ianao. Vonjeo ny olona. Vonjeo mba ho avotra izy fa tsy ho maty amin'ireo hevoly tsisy saina ireo. Dia ireo Andriamanitra tsy izy ireo. Vonjeo ny olona dada iavasy eo soa. Vonjeo hatramin'ny farany. Voninahitra no mandrakizay. Aza atao mipetraka tsony izany teny izany raha tsy efa avy nampiasaina amin'ny olona rehetrarehetra izay tianao vonjena. Ary aza ataonao tafandrimandry izay mandre an'izao teny izao, tsy izao fampianarana izao. Fa ataovy tena tsy tafatoritsony, tsy tafapetraka intsony, fa iantsoantso ikarika ny Elia amin'izay hoe aiza ianao mba hamonjy ahy. Hitady anao izy dada iavasy eo soa amin'ny alalako. Zany ny solo-tenanao ety, zany raha anao isolo-tenanao dada iava malalako, tsy ao soa malalako. Voninahitra nareo mianaka manakizay.
atoika fa tena maro ny andreny teny ary vovonjy ho amin'ny fiainana mandrakizay. Amin'ny anarany Iaosoma. Amen. Izay ny fiarahantsika indray tamin'ny fampianarana lalàna vahavalo ambin'ny folo iny. Raha soatsika ira samotena soa ho amin'ny fiarahana fampianarana manaraka fiara-motomboka.